Alahady fa 17 ny volana May, alahady fa 5 aorian'ny Pasika androandro havana. Alahady koa mbola hibanjinantsika hatrany ny loha hevitra hoe akatoavy ny fitarian'ny fanahy masina. Alahady fa 3 amin'ity volana May ity izany. Ataovy eo ambany masontsika sady ry havana ny bokin'ny Romanina toko 9 andininy 17 ka hatramin'ny 17 entintsika idiran'Andriamanitra. Ho anareo ny ry havana ny fahasoavana mba ampiadanana avy amin'ilay Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Mitsangana andesika idera sy akalaza ilay Andriamanitra tompontsika. Vakitsika miaraka ny bokin'ny Romanina 9 andininy 17 ka hatramin'ny 17. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izay tarian'ny fanahin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra, fa tsy nandray fanampadevonana ho amin'ny tahotra indray isika, fa nandray ny fanahin'ny zanaka natsangana, izay antsointsika hoe Abaraio. Ny fanahy dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika, ary raha zanaka dia mpandova, eny sady mpandovan'Andriamanitra no mpiray lovo amin'ny Kristy koa. Raha miara-miaratra aminy isika, mba hiara-manamboninahitra aminy koa. Amen. Ataontsika ny hira 50 sy 10. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masinao, saotranao izay ankehitriny noho ny fahasoavanao, ny famindraponao ary ny fitantananao ka mbola nahatoy izao anay indray. Saotranao ireto vahoakanao nytao aminao tany amin'ny lavitra ka tonga indray eto an-tranonao, te hidera, te hanome voninahitra, te hankalaza anao Andriamanitra be voninahitra. Raiso tompo ny fideranay, raiso ny fisaoranay, ary raiso ny fonay mangorakoraka eo anoloanao. Saotra tompo noho ny amin'ny Jesosy Kristy tompo, zanakao, izay hanafakeliko anay ary nahatonga anay indray koa ho anisan'ny mpiray lovo amin'ny fanjakanao. Dia saotra koa ny amin'ny fanahy masina mampatsiahy anay mandrakariva ny fahotanay, ary manetsika anay mandrakariva koa tonga amin'izao toeran'izao, andray ny fahasoavan-dehibe izay nomenao anay. Fona aminao mandrakariva nefa izay tompo, fa tsy mendrika izahay, tsy mendrika akory ny anantona anao, satria mpanota sy mavesa-keloka. Ankehitriny ary reto vahoakanao, natana vava manoloana ny famindraponao, mamindrafo amin'ny tsirairay mamela heloka, ary mino izay fa ho voafafan'ny rano Jesosy Kristy fahotanay, ka fanahy vaovao, fo vaovao no entinay miray feo mideranao ankehitriny. Dia entinay ambavaka koa ankehitriny tompo izao fotoana izao, mba ho fotoana koa hanovozana hery, hampitombo finoana, ary atongana indray ho zanaka miara-pandova ny zanakao any aparana. Dia izay rehetra ho tanterahana eto tompo, ho voninahitry ny anaranao, hatramin'ny teny koa izay ho arosinao anay, dia ho many mandrakariva foana-pananay tompo, ary azo hery mandrakariva izay amin'izay rehetra ataonay. Dia voninahitra anao ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, amin'ny anaranao Jesosy no hanononana izany vavaka izany. Amen. Petraka ny fiangonana. Iombom-bavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra rainay izay any an-danitro, rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay ianao, midera misaotra manome voninahitra anao izay Andriamanitra, noho ny fitarian'ny fanahy masinao ka nahatonga anay tafavory eto amin'ity tempolinao masina ity. Misaotra anao fa Andriamanitra be fitiavana tokoa ianao, ary maneho izany fitiavanao izany aminay isan'andro isan'andro. Ankehitriny tompo, raha ho vakiana aminay ny teninao, dia mangataka ny fanahinao masina izay mba azahoanay mandray tsara izany teninao izany, satria ny teninao dia hainao ho an'izay mahazo azy, ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Ampitoery mandrakariva ty anatinay ary izany teninao izany, mba haizanay mitondra ny fiainanay Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra izay hatrehanay. Dia ankehitriny ary tompo,
aoka tsy ho verimaina ny fotoana izay ataonay eto androany, fa mba ho voky ny zava-tsoa avy aminao izay. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy mahavonjy no azoanay mangataka sy maniry izany vavaka izany. Misaotra indrindra Tompo. Amen. Araka maka ny soratra masina tsika araka izay hita amin'ny tantara faharoa toko 5. Tantara faharoa toko 5. Mivakitsika manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny 7. Rehefa hita izany dia rahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Ary ny fanahin'Andriamanitra tonga tamin'ny Azaria zanaka Odeta, ary dia nivoaka hitsenan'ny asa izy ka nanao taminy hoe: meno ary asa mba amin'ny Joda, damina rehetra, ova momba anao, ary ianareo momba azy. Ary raha mitady azy kosa ianareo dia hahita azy, fa raha mahafoy azy ianareo dia hahafoy ianareo izy. Ary efa ela ny Israely no tsy nanana Andriamanitra marina nampisorona mampianatra ny lalàna, fa raha iverina tamin'i Jehova Andriamanitry ny Israely, izy no ny azo pahoriana ka nitady azy dia nahita azy. Ary tamin'izany dia tsy nisy fiadanana ho an'izay nivoaka na izay niditra, fa ororobe no nahazo ny mponina rehetra tamin'ny tany. Ary nifandringana ny firenena sy ny tanàna, fa Andriamanitra nampangororo azy tamin'ny fahoriana rehetra. Koa mahereza ianareo fa aza miraviravy tanana, fa valipite tokoa ny ataonareo. Dia mitoizatsika ao amin'ny Luka toko 4:1 ka hatramin'ny 7. Ary Jesosy feno fanahy masina dia miverina avy tany Jordany, ary nety mifanaitany any efitra 70 andro izy ka nalahy devoly fanahy, ary tia mihinan-kanina akory izy tamin'izany andro izany. Ka rehefa tapitra izany dia noana izy, ary hoy ny devoly taminy: raha zanak'Andriamanitra ianao, teneno io vady io mba ho tonga mofo. Fa Jesosy namaly azy ka nanao hoe: voasoratra hoe, tsy ny mofo ihany no veloman'ny olona. Ary ny devoly nitondra azy niakatra, dia naneho azy indray mpimaso ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao. Dia hoy ny devoly taminy: omeko anao izay fanapahana rehetra izao mba ny voninahiny, fa efa natolotra izany, ka izay tiako no omeko azy. Ko raha ankoheko eto anatrehako ianao dia ho anao avokoa izany rehetra izany. Fa Jesosy namaly ka nanao taminy hoe: voasoratra hoe, Jehovah-Andriamanitra ao ny ankofanao, ary izy irery ihany no totonao. Ary mitondra azy nankany Jerosalema izy, dia nampitoetra azy teo tapon'ny tempoly ka nanao taminy hoe: raha zanak'Andriamanitra ianao, mivariana ny ambany any. Fa voasoratra hoe, izy andidy ny anjeliny aminao mba hiaro anao, ary eny an-tanany mitondran'ireo anao. Fandrao tavitoina amin'ny vato ny tongotrao. Fa Jesosy namaly ka nanao taminy hoe: voalaza hoe, aza makafana any Jehovah-Andriamanitra ao, ary rehefa mahatapitra izay fakapana rehetra ny devoly dia nandao azy izy aloha. Faranantsika amin'ny epistily voalohany soratan'i Jaona ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Jaona voalohany toko 4, raisina amin'ny andininy 12 ka hatramin'ny 9. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mbola nisy olona nahita an'Andriamanitra na oviana na oviana. Raha mifankatia isika dia mitoetra ato amintsika Andriamanitra, ary tanteraka ato amintsika ny fitiavana. Izao no ahafantarantsika fa mitoetra ao aminy isika, ary izy ato amintsika, dia nanomezany antsika ny fanahy. Ary izahay efa nahita ka manambara fa ny ray efa naniraka ny zanaka ho mpamonjy izao tontolo izao. Na iza manaiky fa zanak'Andriamanitra Jesosy dia mitoetra ao amin'ny Andriamanitra, ary izy kosa ao amin'Andriamanitra. Ary sika efa mahalala sy mino ny fitiavan'Andriamanitra atsika. Andriamanitra dia fitiavana, ary izay mitoetra ao amin'ny fitiavana no mitoetra ao amin'Andriamanitra, ary Andriamanitra ao aminy. Ray Masina, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Hivavaka isika. Tonga tia ny fotoana ry Andriamanitra rainay, ny fotoana izay
ifanomezanao aminay mba enona indray ny afatra avy amin'ny teninao. Dia sokafo ny fonay mba ahita ny asa magaga avy amin'ny teninao, ary saromy ny voninahitra ao ny hitondra ny teny, mba no hiteninao irery ihany no voafafy ka mo avy zato eny amin'ny reto vahoakanao reto. Dia mitenena ary Tompo fa miaino ny mpanomponao. Amen. Petraka ny fiangonana. Ho aminareo ny ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ny bokin'ny Jaona voalohany, epistily voalohany ho an'ny soratan'i Jaona, izay efa novakiana teo ry havana. Epistily voalohany soratan'i Jaona, toko 4, andininy 12 ka hatramin'ny 12 no andraisantsika fampianarana ankehitriny. Tsy ho averintsika vakiana intsony fa efa mazava ny famakiana azy teo. Iza amintsika no mahatadidy ny hevitra lehibe izay nentina teto tamin'ny herin'ny androany? Tsisy mahatadidy? Tratra ny confinement ny toriteny? Sa tsy mbola le mivavaka daholo ny ankehitriny? Ampatsahivina antsika ary satria tsika mbola ao anatin'ny loha hevitra hoe ankataovy ny fitarian'ny fanahy masina. Tamin'ny herintsika nandray ny afatra toy izao: ny olona tarian'ny fanahy masina dia tsy manatsiny. Nisy natadidy an'izay? Tsy manatsiny. Dia ny faharodiny hoe misy manonteny ihany izany fa dia ambany satry ny kasibosy. Ny olona tarian'ny fanahy masina dia matoky ny Tompo. Izay no voaraintsika tamin'ny heriny. Fa raha mbola tohizana lavidavitra dia hoe ahoana ary ny tamin'ny tapabolana? Vao mainka tena any an-kibon'imby. Mbola ao anatin'ity lohahevitra ihany ny fiasan'ny fanahy masina dia mpiaro, papahery, mpisolo vava. Saotra toko. Izay zany ny fiasan'ny fanahy masina. Voaraintsika ny fiasan'ny fanahy masina. Voaraintsika ny toetry ny olona tarian'ny fanahy masina. Fa ankehitriny kosa tsika raha andray ty perikopy ity dia raisitsika lohahevitra manao hoe ahalalantsika an'Andriamanitra ny fitarian'ny fanahy masina. Ahoana hoe ahalalantsika an'Andriamanitra ny fitarian'ny fanahy masina. Any amin'ny tapany faharoa tsika hijery hoe ahalalantsika ny tenantsika ny fitarian'ny fanahy masina. Indeny jerentsika ny perikopantsika. Jaona toko 4, andininy Jaona voalohany toko 4, andininy 12. Voalohany izy dia miteny hoe tsy mbola nisy olona nahita an'Andriamanitra na oviana na oviana. Raha mifankaty isika dia mitoetra ao amintsika Andriamanitra. Fa efa nahita an'Andriamanitra ve isika? Tsisy nahita. Nefa izy no hitangorona antsika androany. Izay no mahatonga antsika eto amin'ity tranon'Andriamanitra ity. Izany hoe ny ivony finoantsika dia ilay Andriamanitra izay tsy hitantsika. Raha diniantsika amin'ny Baiboly ry havana, hatrany amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalipsy, ny asan'ny devoly voalohany indrindra dia ny fanozongozonana ny maha-Andriamanitra n'Andriamanitra. Tao amin'ny Genesis izy, Genesis toko voalohany, toko 7, dia nataony voalohany dia naka ny Eva mba andahan'Andriamanitra, andahany tenin'Andriamanitra, andahany maha-Andriamanitra n'Andriamanitra zany. Ary raha resitsika raha ankehitriny ny perikopa ao amin'ny Luka, le novakiana teo, Luka toko 4, andininy 1-7, dia intelo Satana no
nakafanahan Jesoa na dia fantany izao ary fa zanak'Andriamanitra Jesoa dia nozongozoniny izany fahefan'Andriamanitra izany. Raha zanak'Andriamanitra ianao dia ataovy nofo reto. Raha zanak'Andriamanitra ianao dia mianjera ary ambany ery fa ho avy ny anjely ahatonga anao tsy ho tafotoana. Ny fakapanahy nolalovan'i Jesoa zany no ahitantsika fa ny asa fototry Satana dia ny hanozongozona ny mahan'Andriamanitra an'Andriamanitra. Ty perikopantsika androany ty nefa dia manamafy ny filohantsika. Ahoana ozy izy Job amin'ny Job 2:20-20. Fakazara ny tsy toa dia hiadana ianao. Izany hoe atao ahoana moa zany no ahita sisaka avy amin'Andriamanitra izay tsy hitantsika maso ozy izy Jaona nanoritra ity epistily ity. Tsy afaka mihitsy isika hiandry valisoa avy amin'Andriamanitra raha tsy mifankazatra an'Andriamanitra. Fantatsika ve ilay Andriamanitra tompontsika izay esany dia volomafy ny tsy ahalalantsika azy. Fa eto Jaona amin'ny epistiliny dia manamafy fa na tsy hitantsika ary izao Andriamanitra tompontsika izao noho ny asan'ny fanahy masina dia fantatsika izy. Amin'ity voalohany ity zany dia andeo jerentsika fa ny asan'ny fanahy masina, fitarian'ny fanahy masina no halalantsika an'Andriamanitra pahary sy mpamorona. Ny fanahy masina no halalantsika an'Andriamanitra dia ilay Andriamanitra pahary sy mpamorona. Andriamanitra riavana any amin'ny Genesis 1 dia tsy vitany hoe pahary ihany. Ny teny voalohany, matoa teny voalohany amin'ity baibolintsika ity dia hoe Andriamanitra nahary izao tontolo izao. Anisan'izany isika. Tsy mpamorona fotsiny izy. Ny mpamorona mantsy dia foronina dia mipetraka eo. Fa ny nahary dia sady mamorona, rehefa vita ilay izy dia mikarakara. Raha namorona izao tsika trano anankiray na zavatra anankiray, rehefa vita iny dia mijanona eo. Fa Andriamanitra amin'ny alalantsika olombelona nahary izao tontolo izao dia nampisy ny fahariana. Ary sambatra isika olombelona fa isika olombelona no nomen'Andriamanitra ho fitohizan'izay fahariana izay. Ny fananantsika taranaka, ny fananantsika ireo mpandimby atsika, izay ny fitohizan'ny fahariana nataon'Andriamanitra. Ao amin'ny Isaia, bokin'ny Isaia 7:7 dia manamafy mihitsy izy. Jehova mihitsy no miteny. Jehova no miteny. Ndeny ho jerentsika ny Isaia 7:7. Isaia 7:1. Ity dia teny Jehova tamin'i Jakoba. Hoy Jehova tamin'i Jakoba: fa ankehitriny Jakoba, izao no lazainy Jehova izay nahary anao sady namorona anao ry Israely io. Tsy misy izany ankoatran'Andriamanitra no mpamorona sy mpahary izao tontolo izao. Faharoa, alalantsika sy anaketsika an'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ny fitarian'ny fanahy masina. Tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy ary eto i Jaona izay nanoratra ity epistily ity dia mampiasa somary fanavakavahana ihany. Jereo neny 4:4. Hoy izy Jaona nanoratra ity epistily ity: ary izahay efa nahita ka nanambara fa ny ray efa naniraka ny zanaka ho mpamonjy izao tontolo izao. Izahay ozy izy. Nijoro vavolombelona zany eto Jaona fa efa nahita maso ny amin'i Jesosy Kristy ka efa mino sady mamindra izany finoana izany amintsika ankehitriny. Raha ny atompontsika amin'ny hoe tsy mbola nisy nahita an'Andriamanitra, atao ahoana ny fino izay tsy hita?
eto Jaona dia manamafy fa efa nahita ilay Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra tonga tamin'ny alalan'ny nofo. Miverina kely tsika ry amin'ny Jaona voalohany 4:1-2 izay eo ivelan'ny perikopetsika. Aloha jerentsika izany eo alohaloha ihany. Izao no ahafantaranareo ny fanahin'Andriamanitra. Ny fanahy rehetra izay manaiky fa efa tonga amin'ny nofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra, ary ny fanahy rehetra izay tsy manaiky an'i Jesosy Kristy dia tsy mba avy amin'Andriamanitra, ary izany ny fanahin'ny Antikristy izay efa harenareo fa ho avy sady efa amin'izao tontolo izao sahady. Inona izany ny asan'ny fanahy masina eto? Mampafantatra antsika fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy. Inona hoe? Efa mampafantatra antsika fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy. Ny fanahy rehetra ankoatr'izay izany dia tsy fanahy avy amin'Andriamanitra. Fahatelo, ny fanahy izany dia pampahery antsika. Raha ny eo amin'ny Romanina 5:9 dia manamafy fa maty hamonjy antsika Jesosy Kristy. Kristy izany ry havana dia tsy hain'ny saintsika ao amarinina fa maty ho antsika raha tsy ny fanahy masina no nitarika antsika ahafantatra izany. Fahatelo, fantako tsika fa sarotra ho an'izay tsy mpino no mahalala sy manaiky fa Andriamanitra dia telo izay iray. Andriamanitra ray, Andriamanitra zanaka, Andriamanitra fanahy. Sarotra ny mino an'izany, ary maro no manadroadro ankehitriny fa rehefa Andriamanitra ray, tsy monoteisme hono ny finoana kristianina, izany hoe mino Andriamanitra tokana, fa mino Andriamanitra telo. Tsika kristianina nefa dia manaiky fa Andriamanitra dia Andriamanitra ray mpamorona, Jesosy Kristy mpamonjy, ary fanahy masina mpampahery. Raha andao mpianana Jesosy Kristy ry havana hiakatra any an-danitra dia efa nampitandrina sahady izy ary efa nampahery sahady. Fa nalasa ry izy dia ho avy ny mpananatra, ho mpampahery sy ho mpanalalana amin'ny fotoana farany mandra-pahatonga ny fiavian'i Jesosy Kristy eny amin'ny ranon'ny lanitra. Raha fitinina izany ny tapany voalohany iny izay manao hoe ny alalantsika an'Andriamanitra dia ny fitarian'ny fanahy masina, dia manamafy ny fanahy masina fa Andriamanitra dia Andriamanitra mpamorona, ary ao Jesosy Kristy mpamonjy sy mpanafaka antsika miaraka amin'ny fitarian'ny fanahy masina. Ny faharoa dia ny hoe ny fitarian'ny fanahy masina no alalantsika iza marina isika. Iza marina isika olombelona. Misy iteny rentsika hoe tsy fantatra, tsy afaka hitentsika, mety samy manana maizy azy tsika, mahafantatra hoe izao ny raiko, izao ny reniko. Afa-tsy ny vitsivitsy anga izay manana fahasairanana no ny antony maro samihafa, fa amin'ny ankamaroan'ny olona dia mahalala ny maizy azy amin'ny maha olona azy. Fa amin'ny finoana ry havana dia tena asehon'ny Jaona eto fa ny fanahy masina irery ihany no ahafantarantsika fa zanak'Andriamanitra tsika. Sokafana ny bokintsika amin'ny Galatiana 3:7-9. Rehefa hita vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hoana hoy ny fivaky ny teny? Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoana an'i Jesosy Kristy. Iza izany sika? Samy tonga dia misoratena, zara nga zanak'Andriamanitra. Afaka miteny izany ve isika ankehitriny? Satria nahoana? Izay izany. Ny mahasika antsika izany dia zanak'Andriamanitra isika amin'ny finoana amin'i Jesosy Kristy. Ahoana izy ny fanekentsika? Ao amin'ny fanekena fahatelo.
fanekempinoana fahatelony FCKM rehefa manao fanekempinoana fahatelo tsika dia ahoana ozy izy? Ny fanahy no manambara fa zanak'Andriamanitra isika. Ahoana zany fiasan'ny fanahy? Manambara fa zanak'Andriamanitra isika. Ny olona tsy misy ny fanahin'Andriamanitra zany tsy afaka hiteny mihitsy hoe zanak'Andriamanitra. Zay no ataontsika hoe identité ray ho atsika. Raha miverina indray tsika eto amin'ny perikiopantsika ao amin'ny andininy 5:10. Na iza manaiky fa zanak'Andriamanitra Jesosy dia mitoetra ao aminy Andriamanitra. Anisan'ny tena perikiopa sarotra ity rehefa ity perikiopantsika androany ity. Raha hoe amarinina ara-matematika ity dia ny fiafaran'io teny io dia hoe Andriamanitra zany isika olombelona. Andriamanitra isika olombelona. Asa raha ny ankizy ankehitriny dia hoe raha x égale y dia égale z dia z égale x. Raha eto izy manao hoe raha mitoetra ao aminareo ny fanahy dia mitoetra ao aminareo Andriamanitra. Andriamanitra zany mitoetra amintsika. Nefa isika koa mitoetra ao amin'Andriamanitra. Izany hoe raha izay fanamarinana izay dia tena Andriamanitra isika. Ary izay ry havana ankehitriny, io hevitra io no tena iainany zareo tatsinanana ankehitriny, ny bodista, zareo moanina ireo. Izy tsy mihinao an'Andriamanitra, tsy mihinana Andriamanitra ry zareo, fa izy mihitsy no lazainy fa Andriamanitra avokoa isika rehetra. Miala amin'ny maha olombelona nofo izy amin'ny alalan'ny méditation, amin'ny alalan'ny fitokana monina, ho lasa ho Andriamanitra. Ka arakaraky ny akarany amin'ny fahalalana ny tenany sy firaisany fialany amin'izao tontolo izao no ilazany fa Andriamanitra izy. Izany no ataon'ireny olona rehefa manao méditation reny izy, manao yoga moa zany, yoga reny. Tsy mino an'Andriamanitra izy fa ny tena no lazainy fa tena Andriamanitra. Ny Baiboly nefa laza amintsika fa mitoetra ao amintsika Andriamanitra, ary isika mitoetra ao an'Andriamanitra fa amin'ny alalan'ny fanahy irery ihany, fanahy masin'Andriamanitra irery ihany. Tsy afaka haka ny toeran'Andriamanitra zany isika, fa kosa afaka mitoetra amin'ny toeran'ny zanak'ampandova, satria efa nomena ny fahefana dia ny fahefana mahazanak'ampandova. Fantatsika koa fa ao amin'ny soratra masina dia mampahatsiahy antsika fa tempolin'Andriamanitra isika. Inona moa zany tempolin'Andriamanitra zany? Fitoerana zany. Mitoetra ao anatintsika Andriamanitra. Manamafy zany ny Korintianina 1:7-9 ka hatramin'ny 7. Jerentsika ny Korintianina 1, Korintianina 1:7, Korintianina 1:7-9. Toy izao ny vovaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy fantatrareo fa tempolin'Andriamanitra ianareo, ary fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo. Raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho somban'Andriamanitra koa izy fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo izany. Manamafy zany ity tenin'Andriamanitra ity fa tempolin'Andriamanitra tsika, fitoeran'Andriamanitra ary fonenan'ny fanahin'Andriamanitra. Efa ny hatrany dia jereo koa ny Korintianina 2:9-9 fa manambara ihany koa fa tempolin'Andriamanitra isika. Raha fitinina zany ty tapany faharoa ity dia ny hoe ny fanahin-dRandriamanitra irery ihany no ahafantarantsika fa zanak'Andriamanitra isika. Ny fanahin'Andriamanitra manambara fa ao amin'Andriamanitra isika, ary ny fanahin'Andriamanitra manambara koa fa tempolin'Andriamanitra isika. Raha fitinina zany izay voalaza rehetra izay ry havana
dia toy izao: ny fitariany fanahy masina dia voalohany alalantsika an'Andriamanitra ray mpamary sy mpamorona. Ao anatin'izany no ilazantsika fa Andriamanitra mpamorona, Jesosy Kristy mpanafaka, ary ny fanahy masina mpampahery. Ny faharoa manarak'izay dia ny hoe alalantsika iza marina isika, dia ny hoe zanak'Andriamanitra isika. Fanahy masina no manambara fa zanak'Andriamanitra isika, ary ao amintsika Andriamanitra, ary farany tempolin'Andriamanitra isika. Ety-pahamarana na riavana dia manoloa izao zavatra somary manahirana amin'izao tontolo izao sy ny fiangonana izao, dia hery mampahery atsika, afantarantsika marina iza ilay inosika ary iza ilay ivavahantsika. Ndao tsika hamaranantsika ny toriteny dia hovakiantsika miaraka mafy ilay epistily nosoratany Timoty faharoa toko voalohany 2:12 hamaranantsika izao toriteny izao. Epistily faharoa ho an'ny Timoty toko voalohany 2:12. Hitantsika ahoana ny fivaky ny teny? Ahoana ozy izy Timoty? Ahoana ozy izy Paoly ho an'ny Timoty? Ka tsy menatra aho fa fantatro izay noko. Ino ariavana fa ny tenin'Andriamanitra rentsika androany dia ahafahantsika milaza sy mijoro vavolombelona toy ny mpanoratra ity epistily voalohany ho an'ny nosoratany Jaonia, fa tsy fantatra ary hay tsara izay nona ilay Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanany ary ny fanahy masina mpampahery atsika. Ka tsy menatra aho fa fantatro izay noko. Eo an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra. Amen. Manasatsika hivavaka riavana. Andriamanitra misaotra anao izay dia nasehonao indray fa ray ianao, ary tsy mitsahatra ianao fa hatramin'izay dia karakarainao ho tena zanakao koa izay. Misaotra ny amin'izay teny nahafantaranay fa ianao Andriamanitra dia fitiavana, ianao Andriamanitra fanahy tsy hitanay maso, nefa misy miasa ary miahy mandrakariva ny zanakao. Misaotra ihany koa fa fantatray ny tenanay. Ny totalin'izy rehetra dia tsy izy izay fa zanak'Andriamanitra no vidiana tao amin'ny Kristy, ary hanananao anjara mandrakizay mba tsy ho very ny zanakao fa hanana fiainana. Misaotra Tompo fa mamelona ny herinay reraka izao tontolo izao ny teninao. Mamelona koa ny fanantenanay mba hatoky an'i Kristy, ray zokinay, ka efa niady tetỳ an-tany ary naresy, mba hampandresy anay koa. Raisy Tompo ny fiainanay sy ny adinay rehetra. Fa na dia tany efitra toy izay nandehanan'i Jesosy tany anefitra aza ny misy anay, manao ny ataon'ilay ratsy sy ny fahavalonay ny devoly sy ny Satana, mahatonga fahoriana, mahatonga aretina, mahatonga fijaliana, mahatonga fahasarahana samihafa. Tompo, aoka ho tanteraka aminay ny teny fampanantenana efa nataonao, manao hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako dia ho adidiko ihany. Ankinonay aminao ny adinay rehetra Tompo, na dia miady mafy ary izay eto. Tsy izaho ihany, ny firenena, ny vahoaka malagasy izao tontolo izao, dia hijoro hatrany ianao Andriamanitra izay ray mahay miahy ny zanakao, ary atoky izany koa isan'andro izay. Ny herin'ny teninao ny Andriamanitra hanova ny fiainanay. Mivavaka izay Tompo ho an'ireo havanay, izay vao avy novanginay teo noho ny fahoriana nodona teo aminy, namoy ray tampo. Tompo,
entinay aminao ny fiainan'ireo ary ny teninao rehefa natolotra azy mba hanana ny fanantenana indray. Ka iasanao Andriamanitra eo anivon'ny ankohonana sy ny fianakaviana manontolo mba hameno ny fahabangahana eo ianao Jesosy, fa ny fahasoavanao dia ampy ho azy ireo. Dia taio ny vadiny sy ny zanany fianakaviana manontolo, ianao no hiay azy ireo ary tsy hamela azy ireo kamboty, hanampy azy amin'ny zavatra rehetra sady hanome azy koa izay tokony ho anazy. Mivavaka izay Tompo ho an'ny fiainana tsirairay avy. Eo ny fahasarahana samihafa, ny asa very azy tsisy atao. Eo ny olana samihafa ihany koa menjady, tsy ampy ny fidiram-bola ao an-trano. Tompo, zavatsarotra samihafa no misy eo amin'ny fiainanay ankehitriny, fa ianao no hitondranay ireny. Ampianary izay atoky anao, ampianary izay hankatony fitarihan'ny fanahy, ny bitsika isan'andro ataony, mba tsy hakivo ny fanahinay, na dia reraka ary ny nofinay. Amafisinay Andriamanitra fa ny zanakao efa eo an-tananao mandrakariva ary tsisy afoinao reny. Mivavaka hatrany izay ho an'ireo mpitandrina izay trapa-sairanana noho ny fahasairanana izao fiainana ankehitriny izao. Tompo, amafisin-dray fa toy izao nitondranao ny apôstôly Paoly fahizany, ka tsy nisy nahaory azy mba hahita izay tokony ho anazy koa ireny mpanompon'Andriamanitra ireny any ambanivohitra any, eny any an-drenivohitra. Tompo, tanterao izay tokony ho azy ireny ary ianao no miay, ianao no famelona azy. Misaotra ny amin'ireo mpanomponao nahafoy sy nanome. Tompo, hitombo arenane izay rehetra mahafoy an'ny mpanomponao ary hitombo fahasoavana ihany koa. Apetraka eo an-tananao Andriamanitra ny herinandro izay diavinay indray ankehitriny, na hiasa izahay na hianatra na hitoetra ao an-trano na tsy hanana n'inon'inona atao azy. Tompo, ianao no tokonay, ka ankininay fiaina ao an-tananao izay mombanay rehetra sy ny ampitsonay koa. Dia ho anao Jesosy Kristy Tompony, ny voninahitra sy ny haja fa tanterao aminay rehetra kosa ny fiadananao. Ary izany vavaka izany akambanay mivavaka nampianaran'i Jesosy manao hoe: Rainay eo izay ny an-danitra, mamasinina ane ny anaranao, mitonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano ho tanterahan'ny Tompo aminao ane izany. Ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantonareo amin'ny voninahiny mandrakizay Kristy, efa miaritra fahoriana vetivety ianareo, izy no hatanteraka sy ampiorina ary amin'ny toetranareo. Fa Andriamanitra ny fiadanana hanovotoro ny satana faingana ho eo ambany tongotrareo, ho aminareo ane ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Petraka ny fiangonana. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mirahasoa maherezy Bainy Tompo. Ho aminao fiadanana.